lazaina hoe tsara ilay izy na dia hoe nieritreritra ny zavatra be dia be zany, nieritreritra ny victoire betsabetsaka noho iny fa ilay adversaire koa mafy dia somary sahirankirana kely niveau physiquement, amin'ny gabarit koa zareo lava, zay somary fohifohy ihany dia nezahana compenser-na tany anaty vitesse ilay izy. Fa nahafinaritra le izy, nahafinaritra le tournoi. Tamin'ny nihaona tamin'ny Etats-Unis aloha dia efa hita hoe sahirankirana kely na dia le Etats-Unis tsy dia lava fa plus izy physique kokoa zany par rapport aminay. Dia le izy koa zany mety hoe coup de pression kely contre amin'ny Etats-Unis dia mety somary stressé kely le joueur. Fa ny match manaraka dia nezahana natao tsara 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 foana. Ny le resaka amin'ny classement moa zany nieritreritra tafiditra anatin'ny dix dix équipes mihitsy fa nisy erreur na gestion kely dia nisy tsy fahamatorana kely tamin'ny contre tamin'ny équipe sasany. Regret aloha zany tsy dia azo lazaina hoe misy loatra fa mety eo amin'ilay resaka décision hoe tokony tir na hoe misy action tokony ni-assurer-na fa tsy maty ilay izy dia any ihany fa azo lazaina hoe tsara ihany zany ny performance tanatin'izay match rehetra natao zay. Plus maturité, discipline satria somary nisy problème an'izay kely tany anatin'ilay équipe surtout amin'ny tsy fanarahana consigne an'ilay coach dia lasa manao erreur be dia be ilay joueur eo ambony terrain. Prestation an'i Rino satria Rino tena nahavita ni-jouer na extérieur izy, nahavita ni-deborde tany anatiny tany na dia somary lava ny adversaire, izy koa nahavita défense tsara be tany, dia Mika koa ray surtout tir extérieur izy mi-assure izy amin'ny trois points sady izy anaty money time izy mamono baolina be avao. Raha ho anahy manokana aloha azo lazaina hoe tsara ihany ny prestation tany anatin'ilay coupe du monde na hitako hoe misy tsy ampy kely ihany surtout anatin'ny donadona amin'ilay jeu intérieur fa azo lazaina hoe tsara ihany ilay prestation tamin'iny. Ilay izy zany contre France zany azo lazaina hoe mitovitovy amin'ny tamin'ny USA ihany hoe henjana be ilay coup de pression satria mi-contre amin'ny grand grand pays ilay izy dia Mety hoe satria zareo zany lava be daholo koa ny ankamaroany, somary sahirankirana any anaty rebond. Miverina any Etats-Unis dia miandry offre koa zany, azo lazaina hoe miandry offre koa raha ohatra ka misy offre tsaratsara miantso andeha hi-jouer any Europe na hoe misy offre na collège any Etats-Unis dia. Arakaraka an'izay no andinihana anazy.